Présidence, président. Président, tsika. Président. Atsangano am'izay tanantsika ho hitan'ny lanitra ambony tanana. Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Ary numéro firy? Ary numéro firy? Orakoraka anao ny fitenenana, Andriamatoa Président. Mahazo toerana, tompoko. Ry vahoakan'Antananarivo, tafaray ny tia sy ny manina ary tsika tsy afaka isaka anasaraka fa nifankatia i Andry Rajoelina sy ny vahoakan'Antananarivo, tompokolahy sy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Ao anatin'ny fihetsem-po lehibe tsy misy ohatr'izany no hihaonako amin'ny vahoakan'Antananarivo ao anatin'izao faradoboko izao androany. Raha nandeha nitety faritra fa indrindra raha betsaka ny olona niezaka hampiray ny Malagasy dia anankiray ihany no tian'ny Malagasy, tian'ny vahoakan'Antananarivo ary manaporofo izao fahatongavanareo marobe izao. Misaotra manokana any vahoakan'Antananarivo, tompolahy, tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Efa teto amin'ity toerana ity tsika 5 taona lasa izay nanao fampielezan-kevitra teto, fa ny zavatra hitako, ny zavatra tsapako dia me mitombo, me maro ny vahoaka Malagasy izay resy lahatra amin'ny vina izay napetrako aho, fa indrindra indrindra izay mankatoa ny asa rehetrarehetra izay nataontsika manerana an'i Madagasikara, fa indrindra eto Antananarivo, tompolahy, tompovavy. Teto amin'ity toerana ity no nanaovako kabary politika sy fanamby lehibe voalohany indrindra tamin'ny fiainako, tamin'izaho nirotsaka ho ben'ny tanànan'Antananarivo. Teto amin'ity toerana ity dia natao hoe Antsonjombe, vovoka ny teto, tsy misy zavatra ohatran'izao. Fa nametraka ny fanamby aho hoe ity toerana ity ataontsika toerana tsara mendrika ho an'ny vahoakan'Antananarivo dia vitantsika ary faly aho fa ze natsangantsika dia mbola iarahantsika mampiasa miaraka amin'ny vahoakan'Antananarivo androany, tompolahy, tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Izao ny zavatra natsangantsika. Za io mipetraka ery miaraka amin'ny vady aman-janako. Lazaiko aminareo fa mihoron-koditra indrindra indrindra, feno fihetsem-po lehibe satria aho hoe ny vahoakan'Antananarivo aho dia mahay mankasitraka ny zavatra tsara ary mahafantatra ny olona tokony hitarika anazy sy tokony hitondra an'i Madagasikara. Ekena sa tsy ekena? Voaporofo androany fa raha 11 ireo kandida izay mitambatra niezaka nameno an'ity toerana ity dia tsy nanaraka ny vahoaka fa raha kandida anankiray akaiky ny vahoakan'Antananarivo tonga ny vahoaka iray manontolo, tompolahy, tompovavy. Ekena sa tsy ekena? 11 ry zareo niezaka nameno an'ity toerana ity fa izaho tokana niantso ny vahoakan'Antananarivo, tonga ny vahoakan'Antananarivo satria tia fandrosoana ary tia mandroso. Ekena sa tsy ekena? Tsy eken'ny vahoakan'Antananarivo, tsy eken'ny vahoaka Malagasy intsony ny fanakorontanana. Fantatry ny vahoaka Malagasy ny teti-dratsy, ny paikady politika tian'izy ireo hapetraka. Zao dia mbola milaza ihany hoe aleo hanao tetezamita, aleo tsisy fifidianana. Ekentsika izany sa tsy ekentsika? Tsika mandroso fa tsy mihemotra e! Mandroso isika ary indrindra tsy mila krizy politika intsony. Marina izany sa tsy marina? Androany an, dia voatsapako ihany koa ary hitako an, fa ny vahoaka Malagasy, lazaiko anareo, manerana ny Nosy, Efa nanao fampielezan-kevitra tamin'ny 2018 aho. Fa ny zavatra tsapako dia miha mitombo ny olona izay mahatsapa fa tia tanindrazana ny Président Andry Rajoelina, mila tohanana ny Président Andry Rajoelina ary mila ampiana ny Président Andry Rajoelina tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Tany amin'ny toerana rehetra izay nalehako, lazaiko anareo fa tena betsaka ny olona mandeha tongotra vao tonga amin'ny toerana anankiray, ary indrindra ianareo teto Antananarivo, misaotra anareo manokana satria be dia be taminareo tamin'ny 6 maraina dia efa tonga tao, tamin'ny 5 maraina dia efa niala tany an-trano, izany zavatra rehetra rehetra izany aho miraikitra ato am-poko aho ary valiako soa ho an'ny vahoakan'Antananarivo iray manontolo tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Izay no teneniko anareo hoe raha teto isika dia ny zavatra natao nametraka fanamby. Ary ny fanamby nataoko teto hatramin'izaho nirotsaka sy nilatsaka ho ben'ny tanàna dia tanteraka avokoa. Fa indrindra dia ity, isaorako anareo tsirairay avy satria isaky ny latsaka ho fidiana, jamais 203 hozy izy ny Malagasy. Nilatsaka ho fidiana ben'ny tanàna, lany, lany ben'ny tanàna. Marina sa tsy marina? Raha izay, nilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena tamin'ny 2018 fanindroany, lany ny vahoaka, lany ny vahoakan'Antananarivo faharoa zay. Ekena sa tsy ekena? Ary hilatsaka ho filoham-pirenena amin'ny 2023 zao 16 novembre, tsy maintsy mbola ho lany miaraka amin'ny vahoakan'Antananarivo tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Raha ekentsika manisa telo dia atsangano le trois isa roa. Telo! Vokatry ny fo avy amin'ny fo ary izay no isaorako anareo vahoaka ra ray manontolo aho ao anatin'izao fihaonana izao aho satria fanohanana tena vokatry ny fo aho ny avy any aminareo tsirairay avy. Ekena sa tsy ekena? Jerenareo tsara ity Madagasikara ity dia mila filoham-pirenena manana vina, tia tanindrazana ary indrindra akaikin'ny vahoaka sy manasoa ny vahoaka. Ekena sa tsy ekena? Teto amin'ity toerana ity aho, tao anatin'ireny cyclone, tao anatin'ireny covid ireny, izahay mivady, ary izay no tsy afoizanareo anay, satria akaiky ny fonareo aho ary tsy manadino anareo aho amin'ny andro tena sarotra tompokolahy tompovavy. Marina sa tsy marina? Izao ny zavatra lazaiko anareo an, tao anatin'ireny covid ireny, tao anatin'ireny andro sarotra ireny, tsy natahotra corona izahay fa tena nandeha isaky ny tokantrano, nandeha hatrany amin'ny trano izay elakelatrano rehetrarehetra tany. Satria zay no teneniko hoe tsisy asakana ny fitiavako anareo, tsisy asakana ny fitiavako anao ry vahoaka Malagasy, tsisy asakana ny fitiavako anao ry vahoakan'Antananarivo. Ekena sa tsy ekena? Raha misy ny sary ao dia alefa, hitanareo mety tsy tazanareo tsara ty zao an, mahita ve nareo ary aoriana ary sa tsy mahita? Mahita ny écran ve nareo? Tony zao an, nandeha tany amin'ireny trano farak'izay hoe. Tranon'olona sahirana ireny aho, izay mivady. Tonga teto amin'ity toerana ity aho, nanampy fanampiana ny olona tsirairay avy. Satria amin'ny andro sarotra no tena ahafantarana ny tena namana. Ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny ankohonana tsirairay avy dia nataoko laharam-pahamehana. Satria ahoana? Manan-danja loatra amiko ny fifampitsinjovana amin'ny andro tena sarotra. Ary teo anilanao foana mandrakariva. Na androany, na omaly, na androany, na amin'ny rahampitso aho, mbola hanampy bebe kokoa sy hanampy anareo tsirairay avy. Ekena sa tsy ekena? Izao an, tsapako, fantatro fa be dia be ny fotodrafitrasa tsy maintsy nataontsika mba hampandrosoana ny firenena. Mbola tsisy filoham-pirenena nanao hopitaly betsaka indrindra teto Madagasikara satria ny antony dia izao, ny fahasalamana zava-dehibe ahafahan'ny olona mitsabo tena satria ny vahoaka salama ihany no afaka mampandroso ny firenena. Ekena sa tsy ekena? Mba azonareo an-tsaina ve hoe hatramin'ny 1960 mandra-pahatonga tamin'ny 2018, hopitaly 18 no hopitaly lehibe na ny centre hospitalier universitaire nataon'ny mpitandrina mifandimby tao anatin'ny 60 taona. 18. Fa isika kosa. Tao anatin'ny 5 taona, hopitaly manara-penitra 30 no natsangana manerana an'i Madagasikara, tompokolahy, tompokovavy. Noho izany mpanangana isika. Fa eto amin'ny firenena dia misy ny olona mpandrava, misy ny olona mpamingana, misy ny olona mpamadika, misy ny olona, tsika olona vanona fa maro ny olona mpanao politika tsy ho teneniko fa hainareo ny tohiny satria za tsy hitenin-dratsy eto. Ekena sa tsy ekena? Ny fanaovana politika tsy idedavana tombotsoa, tsy idedavana voninahitra ary zay ny zavatra nolazaiko foana hoe za matoa mbola milatsaka sy mirotsaka ho fidiana tsy voninahitra, tsy fahefana ny dedaviko. Fa nenà dia le niteneniko foana hatramin'izay ny hoe, araka ny tenin'ny Soratra Masina ao amin'ny Koretianina toko faha-13, andininy faha-13, dia milaza ny hoe, Fa ankehitriny dia ireto telo ireto mitoetra. Tsy niteny ny Baiboly hoe, Ankehitriny dia ireto efatra ireto mitoetra, na ireto dimy ireto mitoetra, na ireto 10 ireto mitoetra, na ireto 13 ireto mitoetra, fa ankehitriny dia ireto telo ireto mitoetra, ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana, fa ny fitiavana no, ny fitiavana no, zay fitiavana zay no mampijoro anay eto, fitiavana ho an'ny vahoaka malagasy, fitiavana ho an'ny vahoakan'Antananarivo ary zay mbola isako mafy mba hahafahako manakaiky bebe kokoa anareo vahoakan'Antananarivo mba hanampy anareo hitsinjo anareo na amin'ny mora na amin'ny sarotra miaraka hatramin'ny farany tsika tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Tsika na izao dia nateraka ho mpanangana. Betsaka ny zavatra natsangantsika. Zao an lazaiko anareo fotsiny. Jerevo tsara ny hotel de ville na ny lapan'ny tanàna. Rehefa nisy ny crise teto tamin'ny 1972, nidora ny mpianatra, nidora an'ireo olona izay nanao fitakiana, voakarama ny hotel de ville, 1972, 1972. Tsy nisy nanamboatra ny hotel de ville fa niandry an'le zandry kely, niandry an'le bandy kely ho lany ben'ny tanàna vao tafatsangana indray ny hotel de ville, tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Ny dikan'izay tsika mpanangana ary zay nanaovantsika an'ity Madagasikara ity, ze maika lasa lavenona vitantsika ny manangana anazy, ka za miteny aminareo hoe raha tao anatin'izay 5 taona izay nanao fotodrafitrasa be dia be tsika, amin'ny 5 taona manaraka mino aho, manantena ary tsy maintsy ho ataoko aho ny hampiakatra amin'ny fiarim-piainan'ny Malagasy aho, nitondra ny fampandrosoana isaky ny tokantrano aho eto Madagasikara, tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Jerenareo, jerevo tsara. Ny rova nisy nandoro ny rova ny lapan'i Matsangamiadana. Jerevo tsara, tamin'ny 6 novambra 1995, lasa lavenona ny rovan'i Manjakamiadana tamin'ny 9 1995. Fa 25 taona taty aoriana, izany hoe tamin'ny 6 novambra 2020 taty aoriana, dia tafarina tanteraka izay nataontsika hoe ny lapa rehetra nataontsika anarany hoe Rovan'i Madagasikara. Izany miteny hoe manangana antsika izay lasa lavenona tafatsangantsika ary ny fahantrana eto Madagasikara tsy maintsy ataoko ny hanafaka ny Malagasy rehetra ao anatin'ny fahantrana tompolahy tompovavy. Ny antony nanovana an'ireny rova ireny dia tsotra satria manan-danja loatra amiko ny tantara ny fireneko. Izay ny antony nananganantsika indray ireo efa lasa lavenona, nanangana indray sy nanarina isika ary indrindra indrindra tafaverina ho vakoka ny lasa lavenona ankehitriny. Jerenareo tsara fa ny lapa retraretra ze may tao anatin'io rovan'i Madagasikara io dia tafaverina avokoa, lapa anankidimy, ny lapan'i Besakana, ny lapan'i Manampisoa, ny lapan'i Mahintsiela Fanjaka, ny lapan'i Tranovola, tafatsangana avokoa ary lasa vakoka avokoa. Hitanareo amin'ny sary eo ve? Mahita tsara ve nareo retraretra any? Jerevo tsara. Izao ny zavatra nataontsika. Le lapa retraretra ireo may daholo fa isika no nanangana anazy. Ary izao no mahafinaritra, na dia betsaka ary ny tsikera, betsaka ny teny hoe tsy ilaina, tsy. Tsy tokony ho atao. Dia izao ny zavatra mahafinaritra anah ankehitriny. Ny olona mpitsidika ao a, tena mirehareha hoe manana vakoka ary manana ny tantaran'i Madagasikara. Ary ny olona mpitsidika ao dia mahatratra 4500 a isan'andro ny olona mitsidika zany. Jerevo tsara, hitanareo ilay izy an, jerevo tsara. Io zao izy efa vita dia misy sariny io ao taloha. May daholo ireo zavatra retraretra ireo lapa retraretra ireo. Fa tsika no nanangana an'izany ankehitriny. Zay no lazaiko aminareo hoe zany manaporofo fa ze lasa lavenona dia vitantsika ny manangana anazy ary ohatran'izay ihany koa ny hananganantsika an'ity Madagasikara ity mba hijoro ho reharehan'ny vahoaka Malagasy ary tsy maintsy mandroso Madagasikara. Ekena sa tsy ekena? Mpanangana isika hoa fa tsy mpandrava. Fa zao, hitanareo tsara sa tsy tsara aloha le ao anatin'ny lapan'ny rovan'i Madagasikara? Tsara sa tsy tsara? Dia zao an. Mampalahelo ny fisainan'ny mpanao politika indraindray satria dia misy kandida reo mpanao politika milaza fa ho ravaina hony ny zavatra efa natsangantsika, ny zavatra reharehan'ny Malagasy ho ravaina daholo ireo zavatra ireo. Ekena izany sa tsy ekena? E, ataovy ambonimbony ny tanana, ekena sa tsy ekena? Tsy ekena. Na oviana na oviana izany satria izay rehetra natsangana sy naorina dia ho an'ny Malagasy ary ho reharehan'ny Malagasy. Izay manangana no tia ny Malagasy no tia tanindrazana fa izay mpandrava kosa sady tsy tia an'i Madagasikara no tsy tia tanindrazana tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Izay no lazaiko aminareo hoe tsika nateraka hanangana ary za amin'ny mandat-ko manaraka satria fantatro ianareo fa hifidy ahy. Ary misaotra anareo ato mahita renim-pianakaviana. Be dia be ny renim-pianakaviana izay manohana ana ary tena manohana ny foko manontolo. Any amin'izay alehako rehetrarehetra any, misy efa zokiolona, ray aman-dreny, 80 taona mahery, mbola eo aloha eo ihany. Anontaniako hoe fa maninona ianao no manohana ana? Toy hoe président. Efa nandalo teo ambany masoko, efa henoko daholo ny vina sy ny asa nataon'ireo filoham-pirenena rehetra, fa mbola tsy nahita filoham-pirenena tia tanindrazana sy tia vahoaka ary tia ny vahoaka toa anao zay président. Zay ny hanaonanay anao président hozy izy. Zay ny isaorako anareo renim-pianakaviana, nareo fikambanam-behivavy, ianareo vehivavy, ianareo tanora indrindra indrindra, be dia be koa ny tanora zay manampy an'i Président Andry Rajoelina. Ekena sa tsy ekena? Zao ary ry vahoakan'Antananarivo, za dia tena hanampy manokana anareo. Ekena sa tsy ekena? Zao ny zavatra ataontsika ary tena tsotra no sady mahitsy. Hijery manokana ny sosialim-bahoaka, hijery manokana izay hampisondrotana ny fari-piainan'ny vahoaka, hijery manokana izay ahafahan'ny vahoaka manao tahiry, izany ny zavatra ho ataoko ao amin'ny mandat manaraka. Ary vitako izany, vitako izany satria ny fitiavan-tanindrazana no ato no ato amiko, ny fitiavan-tanindrazana no miredareda ato am-poko. Misy mantsy ireo sasany izay matahotra fifidianana dia lasa mamorona akanga tsy aman'orana retraretra ao. Marina sa tsy marina? Matahotra ny hifaninana, matahotra ny fitsaram-bahoaka, matahotra ny fifidianana satria izao, ô ry zareo a, candidat 11 ve tonga eto manao fampisehoana miaraka amina mpanakanto farak'izay malaza fa tsy mahafeno an'ity Collegeum ity. Ny dikan'izany tsy mila korontana intsony ny vahoaka malagasy, tsy mila krizy intsony ny vahoaka malagasy ary tsika dia hijoro mandra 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 mandra-pa Avotra an'ity Madagasikara ity, tsy hanaiky ho korontanina intsony isika eto Madagasikara tompokolahy tompovavy. Za milaza aminareo hijoro aho ary tsy hanaiky ho lembenana, hijoro hatramin'ny farany aho, hiaro ny vahoaka ary hampandroso ny vahoaka malagasy iray manontolo. Ekena sa tsy ekena? Zay no lazaiko anareo hoe hampandroso tsika. Nareo eto Antananarivo a, misy vaovao mahafaly ho lazaiko aminareo. Maro loatra ianareo rehefa za na nizara an'ireny fanampiana ireny, nakany nitsidika an'ireny tokantrano ireny. Mbola betsaka tsika ny mahantra. Mbola betsaka tsika ny tsy ampy fivelomana. Mbola betsaka tsika ny tsy an'asa. Mbola betsaka tsika ny tsy ampy fidiram-bola marina sa tsy marina? Hanampy anareo aho amin'ny foko manontolo no lazaiko an'izany. Hanampy anareo aho amin'ny foko manontolo. Efa nanakaiky anareo aho fa hanakaiky bebe kokoa aminareo. Ohatran'ilay chiffre trois io. Io chiffre trois io dia milaza hoe ny lasa, ny ankehitriny ary amin'ny ho avy. Izao ny antony, za matoa nanao politika, matoa nilatsaka ho ben'ny tanàna, matoa nilatsaka ho filoham-pirenena dia efa tia anareo aho tamin'ny lasa, Tia anareo aho ankehitriny ary mbola ho tia anareo aho amin'ny ho avy, amin'ny ho avy, amin'ny ho avy, amin'ny ho avy, ho tia anareo aho sy eo anilanareo. Ekena sa tsy ekena? Noho izany dia izao, ho anareo vahoakan'Antananarivo, manomboka amin'ny herinandro, henoy tsara, betsaka taminareo aho, Rehefa nandeha nizara an'ireny fanampiana ireny aho, otsa anie ny foko ry zareo e! Mizara an'ireny fanampiana ireny aho manontany an'ilay olona hoe, inona ny asanao? Mpivarotra kafe. Inona ny asanao? Mpandrafitra. Inona ny asanao? Mpivarotra gazety. Tsy mampaninona anà ny lazain'olona hoe foza ny miaraka amiko, tsy misy foza fa. Ekena sa tsy ekena? Tsy mampaninona anà fa za. dia filoham-pirenena akaiky ny vahoaka majinika ary hiaro ny vahoaka majinika ary hanampy ny vahoaka majinika tompolahy tompovavy. Fa tandremo a! Fa mety lazainao hoe foza tsika fa tsika tsy hanaiky foza vozaina. Marina sa tsy marina? Fa efa be dia be koa ny crevette sy ny camaron miaraka amintsika zao. Ekena sa tsy ekena? Zany hoe ny Malagasy retraretra. Tsy misy ambony tsy misy ambany fa ze matsapa fandrosoana ze tia fandrosoana miaraka am président Andry Rajoelina ny vahoaka malagasy iray manontolo tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Fa zao ianareo zay mbola tsy mamp zena ianareo zay mbola mampiasa jiro pétrole sy labozia. Atsangano hoe ny tanana. Oay! Mampiasa jiro pétrole sy labozia daholo. Zao ny ataontsika. Zao ny ataontsika. Dia atsanga ampidino indray aloha ny tanana ary. Dia zao indray ny fanontaniako, ianareo izay mampiasa jiro pétrole, jiro labozia, fa efa manana carnet-pokontany moderna, atsangano daholo hoe ny tanana. Efa manana daholo. Zao. Hitanareo an, ny asan'ny mpitondra ety ambonin'ny tany an, nenà ny hilatsahako filoham-pirenena dia izao, ahoana? Ay, ameo aho, ameo aho fotsiny, ya. Izao an, za matoa mbola manao politika dia te hametraka tantara tsara ao amin'ny firenena, fa indrindra indrindra amin'ny fifidianana ho avy izao. Ny zavatra ho ataoko dia mba tonga isaky ny tokantrano ny fampandrosoana sy ny fiahiana ny vahoaka retraretra na marefo indrindra ianareo izay namako sy akaiky ahy. Ekena sa tsy ekena? Ny zavatra rehako rehefa mandeha dia hoe mandany eo amin'ny 30 alina, 20 alina isam-bolana eo ianareo hividanana pétrole. Marina sa tsy marina? Izao ny ataontsika. Za androany tsy hitanisa ny zavatra vita, tsy hitanziva zavatra natao be dia be, vitsivitsy ihany no lazaiko aminareo a, mba hamaritantsika ny zavatra ho alehantsika. Fa zao, ianareo izay mampiasa jiro pétrole sy labozia dia zao, ny faniriako dia mba hametraka tantara, ny faniriako dia mba hametraka soa isaky ny tokantrano, ary anareo eto Antananarivo no ataoko modely voalohany, manomboka amin'ny herinandro aho dia hanomboka. Hizara jiro kit solaire ho an'ny tokantrano ze tsy manana jiro ny tenako tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Io ny tahiriko ary indrindra indrindra tsy hiteny aminareo hoe firy pourcent fa efa niresaka izay dimy mianaka dia hozy izy izay hoe ny ampahan'ny volanay, ny ampahan'ny fanananay dia hozarainay amin'ny vahoaka malagasy, hozarainay aminareo, hozarainay aminareo amin'ny alalan'ny hividianana ny jiro ho anareo tsirairay avy. Ekena sa tsy ekena? Ekena sa tsy ekena? Asio horakokaka mafy be raha ekentsika. Izay le fitiavana. Satria tianay loatra ianareo. Ato am-ponay loatra ianareo. Ary tsy maintsy ataoko izay hanampiana anareo amin'ny lafiny rehetra. Ekena sa tsy ekena? Dia nareo zany miomàna tsara an! Ho eto ny carnet an! Fa za mitsy ny hizara anazy any aminareo any an! Manomboka amin'ny herinandro tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Zay le fitiavana hoe fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Tsisy hasaraka ahy anao ry vahoakan'Antananarivo. Ny fitiavako tanindrazana, ny fitiavako anao dia lehibe loatra. Efa nasehoko tany amin'ny faritra rehetra rehetra ihany le jiro fa tsy fantatro nareo na efa nahita sa mbola tsy nahita an'le jiro. Mbola tsy nahita ve? Tianareo hita ve ohatry ny ahoana le jiro zany? Hay mba hitondrao jiro anankiray ity ary an! Mba hazavaiko sy ho hitan'ireto vahoaka. Ny zavatra omeko anareo an dia ohatran'ahy ihany. Sady tsara ivelany fa indrindra tsara ao anatiny satria tsara fanahy, tia ny vahoakan'Antananarivo aho ary tia ny vahoaka Malagasy tompokolahy tompokovavy. Ohatran'ity ilay izy ataovy ambonimbony any ataovy ambonimbony. Zao ataovy ambonimbony any. Hitanareo le jiro? Tsara sa tsy tsara? Tsara sa tsy tsara? Ty ihany dia misy soratra hoe hazavana ho anao. Jiro azo avy amin'ny masoandro ary izy io dia azo fahanana, azo chargena telephone. Tsara sa tsy tsara? Ao ary ataovy ao jerevantsika le jiro hoe ohatran'ny ahoana. Ao anatin'izy io dia misy jiro anankiroa, tsy anankiray satria ny fitiavako anao dia anankiroa fa tsy iray ihany. Iny le antsika le roa. Atsangano le V! Omeo le V! Omeo le V! Omeo le V! Ohatran'ny tsisy batteur ao zany an. Ataoko koa le batterie an. Zao ary, ohatran'ity le lampe le lampe voalohany. Hitanareo lehibe noho ny foko satria goavana ny fitiavako anareo. Ohatran'ity le lampe voalohany an, dia izy ity an misy hazavana anankitelo. Io izy zao na misy masoandro ary jerevo tsara an. Jerevo tsara. Mazava mazava be an, hitanareo an. Dia rehefa te atao maizimaizina dia potsirina le bouton an. Rehefa manao sakafo tsika aloha, rehefa manao devoir ny ankizy dia atao mazava be ohatran'izao. Rehefa andeha hatoritory iny dia atao maizimaizina, hitanao maizimaizina? Dia rehefa nareo sy ny chérie anareo amin'izay ny eo dia ataonareo maizimaizina tsara. Mety sa tsy mety? Atsangano ny tanan'izay manana chérie hoe manana chérie daholo. Izay le jiro anankiray. Dia izao, iny le jiro lehibe. Fa mbola misy jiro ihany koa. Kelikely anankiray. Le kelikely anankiray ty an, afaka ataonareo anaty poketra, afaka ataonareo anaty kitapo an, amizay rehefa mody alina ka tratro hariva de ty no entinareo an, de mazava ny lalanareo an, mandra-pahatonga any an-tokantranonareo tsirairay avy. Ekena sa tsy ekena? Ny Président Andry Rajoelina dia hitondra sy hanazava ny lalanareo an. Hanazava ny lalanareo aho, hanazava ny tokantranonareo aho, ary hanazava an'i Madagasikara. Tsy maintsy afaka ao anatin'ny haizina isika, ary tsy maintsy mandroso Madagasikara, tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Dia izao, ny farany, le io jiro io zany an, charger-na mandritra ny iray andro, dia rehefa charger io mandritra ny iray andro an, mandritra ny herinandro tsy charger-nareo intsony. Fa ty ny zava-dehibe, ny vola zay laninareo hividanana pétrole, hividanana labozia, tsy hividananareo labozia, tsy hividananareo pétrole intsony, fa na ataonareo goûter an'ny ankizy, na ataonareo tahiry, fa ty ny tena tiako ty farany ty, satria rehefa lany filoham-pirenena de zao. Mila manao arrosage nareo, marina sa tsy marina? Mila manao arrosage sa tsy mila manao arrosage e? De zao, zay le tena hafaliana lehibe amiko satria raha 30 isam-bolana ny laninareo amin'ny pétrole sy labozia na 20 de isam-bolana ianareo le vola vidananareo pétrole tsy vidananareo pétrole. Fa aminonareo akoho dia isam-bolana nareo hoe tia ny akoho avy any amin'ny président manao arrosage isam-bolana ny vahoaka eto Antananarivo tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Zay ary. Ty hono mba ameo an'io ramatoa io. Nareo koa mbola omeko rehefa avy eo fa calme fotsiny. Ekena sa tsy ekena? Nareo moa manana an'le bracelet reny daholo e. Atsangano tanana ze tonga aloha nahazo bracelet hoe. Zao ary, jereo, misy numéro daholo ve le bracelet? Misy numéro daholo an. Ze tonga aloha mantsy mahazo numéro. Ze tonga aloha no nahazo. Atsangano tanana ze nahany manana bracelet hoe. Be dia be. Zao ary. Rehefa tonga ny investiture mbola hanao bracelet koa tsika fa ny androany aloha ty tsy nilaza anareo aho fa hisy ka le ramatoa io eo ya. Zao henoy tsara. Ianareo rehetra zay manana bracelet a jereo daholo ny numéro. Jereo daholo ny numéro, mahita numéro daholo? Misy numéro daholo a. Zao ary. Ze manana an'le numéro lazaiko reto a. Tsy ny lazaiko fa surprise androany a. Mahazo cadeau spécial. Henoy tsara. Ze manana ny numéro 3 anaky 4, 3, 3, 3, 3 maka aty ambadiky ny scène aty ery miditra fa mahazo cadeau spécial avy aty amin'ny président. Ekena sa tsy ekena? 3 4 zay an. Ze manana numéro ihany koa jerevo tsara ndray. 3 anaky 3 mahazo cadeau spécial ihany koa. Dia ny farany an, ze manana numéro 33 satria 3 ny numéro antsika dia mahazo cadeau spécial avy aty amin'ny président. Mitsangàna ze nahazo any an, mitsangàna, ary misy an, ary misy an, ary misy. Mahazo cadeau daholo ianareo. Ekena sa tsy ekena? Le numéro 33 rehetra mbola mijanona eny an-toerana fa amin'ny farany nareo vao maka aty. Fa le manana 3 3 3 3 anaky 4 tonga dia miakatra ety aloha rehefa tonga eo. Ekena sa tsy ekena? Dia izao an, zavatra lazaiko aminareo an, tsy maintsy mandroso ity Madagasikara ity, ekena sa tsy ekena? Nareo ve an, henoy tsara, ekenareo ve? Zao mantsy, ny mitondra firenena izany an, mila olona efa za-draharaha marina sa tsy marina? Mila olona efa zatra mi-gérer crise, mila olona manana vina, mila olona tia tanindrazana marina sa tsy marina? Mitondra firenena izany ohatran'ny hoe hitaingina avion ianao. Ekenao ve hoe olona na hitondra tomobile, hoe olona mbola tsy nanana permis no handeha hitondra anao hanao tour de Madagascar? Ekenao ve sa tsy ekenao? Olona mbola tsy manana permis, olona mbola tsy manana expérience, olona mbola tsy nitondra firenena, ekenao ve hoe zany nitondra ny firenena? Tsy ekeny. Ekenao ve hoe olona izay tsy mahazaka lavalina intsony fa isaky ny mandeha any adiny iray dia andeha hatory satria vizana, tsy efa tsy zatra manao lavalina sy mitondra intsony aho no mbola hitondra an'ity firenena ity? Ekena sa tsy ekena? Ary eken'ny vahoakan'Antananarivo ve hoe olona akaiky anao, tia anao, mitsinjo anao, manana expérience, manana vina, tanora, mahavita azy, mavitrika no hitondra an'ity firenena ity a! Ekenareo ve sa tsy ekena? Ekena sa tsy ekena? Zay le teneniko anareo hoe mila olona tia tanindrazana no mitondra ny firenena, ekena sa tsy ekena? Zay le niteneniko anareo hoe raha mbola ho eto ambonin'ny tany aho, raha mbola filoham-pirenena nifandimby aho, Anakiray ihany ny tena tian'ny vahoaka malagasy sy tian'ny malagasy. Ekena sa tsy ekena? Hainareo le hiran'ny namako anakiroa hoe Navadibadibadiko Navadibadibadiko Tsisy kara ia Tsisy kara numéro firy Tsisy kara numéro firy Asaintsika ataon'ny zareo le hira. Ao a César a! Ahoana Jerry? Mbola manao beau gosse kely zareo président. Hay mbola miomana. Mbola manao coiffe coiffe mietiety volo fa ho avy any. Hay, dia iza ary ny artiste ampiakarintsika ao ary? Atsangano tanana izay mila grade e! A grade zany ny ataontsika manao? Alefaso ary a grade. Le tononkira mahafinaritra an'i madama iny a grade alatsao kely. Yo, yo. Yeah. Hey. Raha kelikely mokodoha efela. Misy fotoana maradratra fa mody atao hoe very manga anaty. Mitsangana satriko. Zay mibahana ny lalako. Clip vaovao mira vola vaovao. Tsy ialahy mihitsy. Lo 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 DJ lo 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 lo. Salama tompoko! Ataovy ambony le numéro 3 antsika rehetra rehetra tompoko! Ohatran'ny mahita aho hoe ouais. Feno be, feno be, feno be, feno be, feno be a! Andao zaraintsika anakiroa a! Ny ekipa avy eto amin'ity misy an'ity ohatran'ny caméra ity a, ny anaran'iny atao hoe ekipa mandresy. Ny ato ekipa mandroso. Dia rehefa mitambatra ireo numéro 3. Raikitra! Asio tabataba ho an'ilay ekipa mandresy ato e! Ilay ekipa mandroso ato e! Ilay ekipa mandresy ato e! Ilay ekipa mandroso ato e! Le numéro 3! Alatsa DJ! Ataovy ho antsika rehetra rehetra dia miaraka miovaova tompoko! Vaovao amin'ny lava efa ny tany misotasota, f'inona moa no tsy efa niainana? Ny onja mitopatopa fa ny kôziko ny ady tsotra Miaraka amin'ny fotoana e tsisy marina tsy hipoitra Misy kôzy tsy matsiro fa meteza elah ho tony Tsy ho resin'ny fankahalana tsy ho difotry ny lonilony Tanjona ikimpiana, blème hitsikiana Ny resy mamaly faty Velaram-tokamonina iny sanatria hoe boka Fa lesona ny akama maro be zay nilokaloka Hoe tsy hifamela, tsy ho toy ny Kaina sy Abela Fitambarana ny retraretra ankoatra ny ampela Fa leo andeha karavasy mibilotra Mbola hodimbiasan'le fiainana mafilotra Fa raha misy fahalavoana tsy mbela le mitaraina Miarina ohatran'ny tsy teo Aiza le trois-tsika tompoko? Hirahira mafimafy. Mbola ho averiko indray ve le cause raprezy? Hoe tsisy mahavoa anao na le 5 na le 13. Fahombiazana tsoahan'ireo manana fijery marivo ô. Ampatsiahivo, vao zao ny lalan'ny lany feno lavaka, vao zao koa ny fiaretana ny nataony lafo ravaka, fa ataovy tarigetra ny hoe mba mioty aloha vao miady, fa ny lalan'ny mpandresy tsy maintsy hoe misy vatovato, misy maso mivotirika, zato lahy mijajirika, minoa na felahy iny tsy maintsy mahita hirika, vato vy na laviro, fiaretana fikiro, fandresena akora omem-potsiny lesy. Misy fotoana raparapa, filaiko anah tsy miaba, fa raha milavo lefona eo hitsofandreo bapampy dia raha misy fahadisoam-panantenana fongory fa tavalara kotsa, sanatria tomany lesy fa ranomaso tongolo, tsisy tsara mihoatry ny zavatra azo tamin'ny herim-po dia raha mihevitra indray mandeha elah na manaintaina mbola manantena hoe indray maraina ho avy ilay fandresena. Fa ny azo atao aloha dia atraka nilo dia avela ho andeha miaraka amiko izay manantena rehetra rehetra tompoko. Aleo andeha, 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 fa tsy vahaolana tsony le eny amin'ny 13 mai. Ay! Tanteraka ho an'i Agrad! Aleo andeha hono an, fa tsy vahaolana tsony le ny am 13 mai, ekentsika ve zany e? Alao andeha le fifidianana fa tsika tsy hanaiky tsony an ho sakanana, ekena sa tsy ekena? Zany 13 mai zany an tsy vahaolana intsony, zany 2002 zany an Tsy vahaolana intsony satria tsy mila crise tsony ny Malagasy, ekena sa tsy ekena? Jerenareo tsara inona ny zavatra nitranga. Misy filoham-pirenena taloha mantsy nilaza hoe za tam 2002 no hitanareo teto. Be dia be nareo ny tanora no tsy mahafantatra ny zavatra nitranga tam 2002. Fa za mba te hiteny anareo hoe inona moa ny zavatra nitranga teto tam 2002. Ny zavatra nitranga teto tamin'ny 2002 dia nifamono ny Malagasy. Nisy ny zana-dambo, nisy ny nanao hoe zana-dambo izany nanao hazalambo. Ze tsy mitovy hevitra rehetra dia mivonono, dia nisamborina, dia nigadraina. Za hijoro fa tsy hanaiky an'izany intsony aho. Tsy misy intsony ny hazalambo a, tsy misy intsony ny fampisarasarahana ny Malagasy a, tsy hisy intsony ny fanavakavahana fa ny vahoaka ihany no maso-mandidy. Ekena sa tsy ekena? Amin'izao tsika miteny izao a, dia misy antokon'olona, andian'olona milaza hoe aleo tsy atao ny fifidianana. Milaza miteny hoe ajanony ny fampielezan-kevitra. Misy milaza hoe alao aloha hanao tetezamita zay vao manao fifidianana. Izany nefa zao, reo olona ireo misy mpanao lalàna fa tiako lazaina kely satria lalàna no resahana. Ny lalàna dia milaza ao anatin'ny lalàmpanorenana andininy fahadimy dia izao no lazain'ny lalàna, Ny vahoaka izay ipoiran'ny fahefana rehetra no masi-mandidy ka mampiasa izany amin'ny alalan'ny solontenany amin'ny alalan'ny fifidianana. Noho izany ny vahoaka ihany no tompon'ny fahefana, rehefa mifidy ny vahoaka hoe Tia ny filohanay ah dia iny mitondra an'i Madagasikara fa ze tsy manao any an tsy manao ah fa tsika efa mandeha amin'ny ligne d'arrivée de départ ary tsy maintsy tonga amin'ny ligne d'arrivée. Ekena sa tsy ekena? Zao no lazaiko anareo mantsy an, tsy misy mihitsy ao anatin'ny lalampanorenana ihany an, tsy mivaky toy izao, tsy misy ampahany amin'ny vahoaka na olon-tokana mahazo manendry tena. Hampiasa izany fahefana izany. Tsy misy na vondron'olona na antokon'olona afaka hanakana ny safidim-bahoaka ary afaka hanafaka amin'ny fifidianana, tsisy misy afaka hanakana ny fifidianana fa ze feon'ny vahoaka, feon'Andriamanitra ary ho porofointsika fa isika dia tian'ny vahoaka Andry Rajoelina ary ny vahoaka Malagasy dia hanova an'izany tantara izany ary hifidy daholo. Ekena sa tsy ekena? Zao anie ry zareo e! Ny zavatra misy an! Matoa ireo kandida ireo nametraka ny taratasy filatsahany ho fidiana tao amin'ny hcc dia manaiky ny rafitra tao amin'ny hcc izany. Marina sa tsy marina? Matoa izy nametraka ny candidature-ny tao dia manaiky ny hcc izany. Ekenareo ve izany sa tsy ekena? Matoa nivoaka ny listan'ny kandida hoe reto ny kandida. Dia manaiky ny hifaninana amin'izay kandida voasoratra ao izany. Marina sa tsy marina? Izao mantsy ny zavatra lazaina ankehitriny dia hoe tsy gasy, gasy vazaha sa japonais. Ny raiko malagasy, ny reniko malagasy, ny anarako malagasy, ny anarako iray manontolo a. Ny anaran'ireo ary mbola misy vazaha. Fa ny anah malagasy. Ary tsy hisy asakana, tsy hisy afaka hanaisotra ny fitiavan-tanindrazana sy ny rà mikoriana ato amiko amin'ny maha malagasy ahy sy amin'ny fitiavako ny tanindrazana, tsy hisy asakana an'izany tompolahy tompovavy. Zay no teneniko. Ary zao, matoa izy nametraka dia efa nanaiky ny hifaninana zany. Ekenareo zay sa tsy ekena? Matoa izy ireo. Nandray anjara tamin'ny fisarihana ny laharana tao amin'ny Ceni dia maka toy ny Ceni izany fa indrindra indrindra matoa naka numéro dia efa vonona ny hifaninana hihazakazaka zany ka io rehefa hazakazaka no atao rehefa mahazo numéro sy mahazo dossard ianao dia efa hifaninana izany zay marina sa tsy marina? Ka raha misy milaza hoe marary tongotra, marary kibo, marary maso, marary tsy haiko. Marary an-doha. Tsika tsy voasakan'izany fa araka ny teneniko teo, na hazakazaka io na fifidianana, tsika efa eto amin'ny ligne de départ, tsy maintsy tonga any amin'ny ligne d'arrivée na iza mandeha na iza tsy mandeha. Ekena sa tsy ekena? Ary inoako, mino sy manantena fa hanoratra tantara ny vahoakan'Antananarivo. Ekena sa tsy ekena? Ho ampisehoan'ny vahoakan'Antananarivo fa ny vahoakan'Antananarivo efa vonona ny hiroso miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina hanova tantara ka zay ny ampirisihako anareo hoe andao tsika hifidy daholo ampisehoantsika an'izao tontolo izao fa vonona isika ary hanova ny tantaran'i Madagasikara. Vonona sa tsy vonona? Atsangano ny tanàna rehetra rehetra izay vonona hoe. Izay no teneniko anareo hoe miroso isika ary tsy maintsy mandresy isika. Midika izany fa tena hoe izao zavatra iainantsika izao, izay no isaorako anareo tsirairay avy aloha satria izao. Betsaka tamintsika ny efa maraina no tonga teto fa mbola be dia be anie ry zareo no tsy tafiditra eto e! Sakanana ao ivelany ao satria tsy omby antsika intsony ity a! Fa zao no ataontsika, rehefa manao investiture tsika, tsy eto intsony tsika no manao a, tsy omby antsika intsony ity a, fa any Mahamasina, any amin'ny Barea, any no anaovantsika ny fety tompokolahy sy tompokovavy. Tsika daholo nanangana an'izany! Iza ny filoham-pirenena nanangana an'izany? Iza nanangana an'ny ity Coliseum ity? Numéro firy nanangana an'ity? Iza nanangana an'i Barea? Iza nanavotra anao an sy hanavotra an'i Madagasikara? Hitanareo, fantatro an fa tsapanareo ny fitiavako anareo. Izay no teneniko anareo hoe tsy maintsy mandroso isika ary indrindra indrindra tsy maintsy mandresy. Dia izao ary ny ataontsika. Mila mifandresy lahatra isika. Tsirairay avy, ekena sa tsy ekena? Isaky ny tokantrano, eo amin'ny fokontany, eo amin'ny toeram-ponenana izay misy antsika, mila mandresy lahatra isika rehetra rehetra amin'ny olona izay mba hifidy, mba tena namarika hoe hanova ny tantaran'ny firenena. Izay ny angatahako anao. Tena fangatahana, fangatahana, fiangaviana. Filoham-pirenena tsy miangavy zany a! Fa za mangataka. Za miangavy aminao tsirairay avy. Tena mangataka aminao aho hoe andao hanova ny tantarintsika. Ampio aho. Ny safidinao zava-dehibe loatra amiko. Zay no teneniko hoe mila mifidy tsika. Ka mangataka anareo aho hifanome tanana amiko aho. Mangataka anareo aho mba hifidy aho. Mangataka anareo aho mba hanova ny tantara, mba hanaporofo tsika an'izao tontolo izao aho fa vonona ary hanova ny tantaran'i Madagasikara tompolahy tompovavy. Vonona sa tsy vonona? Izao an, na dia betsaka ara ny manenjika antsika dia za miteny foana hoe tsy ireny manenjika anah ireny kory ny hampijanona anah amin'ny asa ho ataoko. Marina sa tsy marina? Tena araka ny tenin'ny soratra masina hoe na ho anao manokana io a, satria tsika misy manenjika foana na enao ary misy manenjika ao an-tanàna, misy manaratsiratsy amin'ny fiarahamonina, marina sa tsy marina? Misy manambanimbany any amin'ny fiarahamonina, fa nareo tokony fier hoe zay miaraka amin'ny président. Ekena sa tsy ekena? Sady fier tsika hoe tsika indray dia volomboasary sady tsy miovaova loko ekena sa tsy ekena? Aza kivy ianareo na misy manambanimbany na misy manivaiva fa zao resentsika amin'ny soa aza manaiky resin'ny ratsy ianao fa valio amin'ny soa ny ratsy ary zany iza n'iza manenjika anah tsy hakivy anah zany satria izao Ny zavatra lazaiko aminareo dia izao, tantara ihany no teneniko anareo. Tsy ny Facebook akory ze mitabataba ao na ze olona candidat mitabataba no manana ny rariny fa ny maro an'isa, ny vahoaka malagasy zay mampiseho ny fitiavany, zay mitory ny fitiavany. Je t'aime anie ry zareo zany azoko zany e. Soa ihany fa tsy saro-piaro ny madame chérie ako fa raha tsy zany a. Bisous zany mua mua aty. Fa soa ihany fa aty sy aty fa tsy aty. Ze tany retraretra alehako tsy atakalonay enao président, tianay enao président, maminay enao président, enao ihany no tianay président, enao ihany no président président. Zay ny isaorako anareo tsirairay avy. Ekena sa tsy ekena? Valiantsika amin'ny soa ny ratsy. Fa na tsy zany ary an, misy hiran'ny namako ao anankiray, ho an'izay mifosafosa, ho an'izay mivazavaza. De zao le hiran'iny hoe hainareo le izy hoe ahoana? Akombony ny vavanao, aza be hoalahoalenao. Iza? Akombony ny vavanao, aza be hoalahoalenao. Ajanony hoa le fosafosa de avia raha hivazavaza. Jalousie anao io mon frère tsy hitondra anao makaiza penjera ny vatanao. Hitanareo le olona be jalousie reny? Ny vatany ihany ny ampenjera azy. Reo olona ze manenjika antsika reo zao ny porofo tsy miaraka aminy vahoaka fa miaraka amintsika ary tsika tsy maintsy mandresy tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Tianareo ataonao dia i Niriny? Tonga dia miaramira daholo ary tsika. Dia iny hafatra kely ho an'ny olona ze manenjika antsika hoe fanakihana ataovy mangina. Fa nenà ty tsy mijanona tsony a fa ataovy mangina ny fony. Ajanony ny fanakiahana fa nen'Andry Rajoelina tsy mijanona tsony a fa tsy maintsy mandresy miaraka am vahoaka malagasy a sy miaraka am vahoaka an'Antananarivo a. Alefaso le hira ry DJ. Ao tsara ve Antananarivo ô! Ah, ah. Alefa misaotisaoty, ah, misaotisaoty, alefa misaotisaoty. Anaraka daholo anareo e! Akombony ny vavana, fanadiho any an-javana, ajanona le fosafosa, de avira hifasafasa. Jalousie anao iny mon frère, tsy tonanao makaiza, mianjera amin'ny vatanao, olo fatanao. Aza tanana! Fanakiana ataovy mangina fa nenao aty tsy mijanona tsony e, ataovy mangina ny fony e. Karatsika! Savasava re lalanao, fatapataro ny anaranao, miazo ny lohalaranao. Iza lohalarana? Savasava re lalanao, fatapataro ny anaranao, miazo ny lohalaranao. Aza la trois! Misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake. Miara misaotisaoty daholo e! Misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa sahotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake, misaky safa mamotake. Misaky sa. Numéro firy? Aiza le tana tombo daholo ary tanantsika hoe. Abolobolo ny tanàna, abolo ny tanàna, abolobolo ny tanàna, abolo ny tanàna, abolobolo ny tanàna, abolo ny tanàna, abolobolo ny tanàna. Ao miaraka daholo anareo hoe. Na firy na firy milatsaka eto, tarafivo na koa rapeto, tsy atahorana, tsy atahorana. Na tiako masaka mitona amin'ny beto, tsika kosa mivadiny keto, tsisy olana, tsisy olana. Ka mangingina raha tsisy ambara, fa lasanay zao ny amboara, inalokanay, inalokanay. Ka mangingina raha tsisy ambara, fa lasanay zao ny amboara, inalokanay. Aza le tana! Izy ireo tsy miteny reo, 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 izy ireo tsy miteny reo. Jereo kely ny tableau, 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 jereo kely ny tableau. Alefa! Terre Paris le aka, terre fa zaho makany lahy, tete refa ratsy fanahy, tete refa ratsy fanahy. Ataovy reraka mandaka centre, aza mianjera raha tsy any amin'omby. Matin'ny lahy io, fangalako centre, mody any an-tanana androany. C'est ça, de lamba mihafa contre amilay ale mele. Miatsa miatsa kely nenahy, vokay torakara de tonga rese. Ataovy mafy ale horakoraka, fa anaty veo are efa miforaka, horakoraka efa miforaka. Izy ireo tsy miteny reo, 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 izy ireo tsy miteny reo. Izy ireo tsy miteny reo. Aza la sarotra atao ambony daholo. Izy ireo tsy miteny reo. Jereo kely ny tableau. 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 Io, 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 io. Numéro firy? Numéro firy? Mpandresy sa tsy mpandresy? Misaotra betsaka tompoko. Hitanareo le hira iny misy an'le hoe izy ireo tsy miteny ireo. Jereo kely ny tableau a, hiaraka hijery ny tableau tsika amin'ny faha-16 ny volana novambra ary mino sy manantena fa tena hidangana, tena ho betsaka ny tableau a, fa indrindra ny vahoaka, vahoaka malagasy, vahoakan'Antananarivo a, hifidy ny numéro 3 hiaraka amin'ny président Andry Rajoelina tovolahy tovovavy. Ekena sa tsy ekena? Zay no teneniko anareo hoe amin'ny mandat manaraka misy zavatra tsy maintsy apetraka satria ny zavatra nataontsika aloha dia tena hoe nanao ny fotodrafitrasa rehetra tsy maintsy nentiny ireny natao ireny mba hanatratrarana ny hafantarana nisy ny teto amin'ny firenena fa amin'ny mandat manaraka dia hiompana bebe kokoa amin'ny fananganana orinasa mba hahafahantsika mampitombo ny asa ho an'izay tsy an'asa. Ekena sa tsy ekena? Izay ilay hoe industrialisation. Faharoa, hiompana bebe kokoa ihany koa tsika amin'ny fametrahana herinaratra azo avy amin'ny masoandro. Raha ohatra ka 119 ny distrikta eto Madagasikara, ny distrikta 50 ao anatin'ny enim-bolana dia tsy hijaly intsony amin'ny resaka jiro satria hametrahantsika parc solaire ary anisan'izany ny eto Antananarivo dia hametrahantsika parc solaire ngeza be tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Fa indrindra indrindra amin'ny fitsinjovana ny vahoaka. Tena ataoko avo folo heny ny fitsinjovana ny vahoaka. Ohatran'ny mamay be le maman ty. Misy elo anankiray eny eo zareo mba haingankaingana kely. Meo elo anankiray eo io ambany eo. Iny, rapide rapide, rapide tsika. An'ito ra maman manao solomaso ito a. Sady tsara be ty. Ty ty maman jerevana ve? Souvenir ty maman a. Tsara sa tsy tsara? Le maman manao solomaso io io akaiky omeo anazy kely. De zao, hiompana bebe kokoa amin'ny fanampiana anareo, indrindra indrindra, henoy tsara, ny fiofanana ho an'ny tanora. Ny zavatra iriko dia ny olom-pirenena anankiray mba olom-pirenena ilaina eo anivon'ny tokantranony, eo anivon'ny fiarahamonina mba tsy ho vesatra ho an'ny firenena sy ho an'ny fianakaviany. Marina sa tsy marina? Noho izany hanao formation be dia be tsika ho an'ny lehilahy manao soudure, manao électricité, électricien, manao zavatra be dia be, omena formation dia omena fitaovana. Izay ny atao. Ny vehivavy ihany koa dia omena formation, ny fikambanam-behivavy manao lakozia, manao volo, manao tarehy, manjaitra sy ny zavatra rehetra rehetra ilaina, manao informatika, izay ny zavatra ho ataoko laharam-pahamehana ao amin'ny mandat manaraka. Ekena sa tsy ekena? Izay no teneniko anareo hoe betsaka ny zavatra tsy maintsy ataontsika sy apetratsika mba entina hanavotana an'ity Madagasikara ity. Fa za milaza aminareo. Zay malomaloka kely aloha fa takona ny ny masoandro dia mangatsiatsiaka tsika. Tsika anie tahian'Andriamanitra e! Ny zavatra rehetra rehetra kinina amin'Andriamanitra tsy maintsy tanteraka avokoa. Mino amin'izany ve nareo? Zay le numéro 3 io. Hitanareo tamin'ny nahazo ny numéro 3 dia hozy izy za hoe misaotra anao Jesoa Kristy Tompo nahazo an'ity numéro 3 ty. Satria hozy izy za hoe ty le Trinité Masina. Hoe amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen, satria izay zavatra rehetra rehetra kinina amin'Andriamanitra dia tsy maintsy tanteraka avokoa. Ary n'iza n'iza olombelona anakana, tsy misy afaka anakana ny sitrapon'Andriamanitra izany. Ekenareo ve sa tsy ekena? Ary za mino sy matoky. Ary indrindra indrindra fa ze vavaka retraretra nakiniko tamin'Andriamanitra dia tanteraka, ze fifidianana retraretra nataoko dia nandresy, ary zay ny ataoko hoe tsy maintsy mandresy tsika ary tsy maintsy avotra i Madagasikara amin'ny faha 16 ny volana novambra. Ekena sa tsy ekena? Zao an, lazaiko anareo vitsivitsy fotsiny hoe tsy misy zavatra tena hoe tonga lafatra izany. Nanao ezaka be dia be aho fa fantatro hoe mbola misy zavatra tsy ampy, fantatro hoe mbola misy zavatra lesoka arenina. Anisan'izany zavatra maromaro tsy maintsy ataoko aho, voalohany indrindra ny hanamafy amin'ny ady amin'ny kolikoly. Rehefa tonga eo aho tsy misy intsony ny kitrany an-trano. Rehefa hiteny hoe tsy misy poste ilaina, tsy misy concours atao aho dia izay olona tena mendrika ny hitantana sy ny hanao an'izany andraikitra izany no apitratsika eo. Ary raha vao manao kolokolo, velirano no ataoko anareo a! Raha misy tompon'andraikitra manao kolokolo dia tena ho lazaiko anareo amin'ny vahoaka malagasy hoe ty minisitra ty na ty gouverneur ty na ty olona ty nanao an'izao kolikoly izao a! Noho izany dia esorintsika eo amin'ny toerany ary faizintsika Ze olona rehetra rehetra manao kolikoly tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Zany no anisan'ny zavatra tsy maintsy atao sy tsy maintsy apetraka. Fa ny zavatra tiako lazaina aminareo raha resaka lalana no resahana. Tsy misy filoham-pirenena nanao fotodrafitrasa betsaka indrindra noho itsika. Mitety an'i Madagasikara zay an. Fa milaza aminareo aho hatrany ambanivohitra farak'izay lavitra any. Tsy misy izay toerana hoe tsy misy sekoly natsangantsika. Nanangana sekoly 4198, 200 000 ny isan'ny mpianatra mianatra amin'ny mahazo sekoly vaovao izao. Taloha ny ankizy mandeha tongotra lavitra vao tonga amin'ny toeram-pianarana anankiray fa ankehitriny feno sekoly, feno hopitaly, feno CSB2 ary izay no nahatonga antsika hoe nahazo ny loka hoe iza ny filoham-pirenena nanangana fotodrafitrasa betsaka indrindra taty Afrika. Nalefa ny concours, nalefa tany daholo hoe ty ny asa nataonay, ty ny sekoly nataonay, ty ny kianja nataonay, ty ny lalana nataonay. Nivaly ny concours, tao finaliste tao ny filoham-pirenena avy ao Afrika Atsimo, ny filoham-pirenena avy ao amin'ny Repoblika Demokratikan'i Congo, ny filoham-pirenena avy ao Cameroun. Dia nijerevana hoe iza ny filoham-pirenena nanangana fotodrafitrasa betsaka indrindra taty Afrika. Nijerevana daholo dia nivaly fa ny hoe ny grand bâtisseur, ny filoham-pirenena tena nanao fotodrafitrasa betsaka indrindra taty amin'ny continent africaine, izay nomen'ny Banque Africaine de Développement io loka io, dia ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina no nanao fotodrafitrasa betsaka indrindra taty Afrika tompokolahy tompovavy. Izay no lazaiko anareo hoe na ny any ivelany aza Mahafantatra ny asa izay nataontsika marina sa tsy marina? Isaky ny mandeha ohatran'io aho dia misy foana ny tononkalo izay ataon'ireo olona ka ato misy solontena anankiray hanao tononkalo hatreto aloha dia ny tany Brickaville no voalohany tamin'ny resaka tononkalo ary indrindra indrindra tamin'ny resaka famoriana olona. Dia eto aho milaza aminareo, tamintsika nanao an'ilay diabe, tamintsika nanao an'ilay carnaval teto Antananarivo, tamintsika androany, ny tena navory olona betsaka indrindra dia Antananarivo no betsaka sy navita namory olona betsaka indrindra. Faharoa, omaly tao Toamasina, tao Toamasina koa ohatran'ny fitsenana an'ireny Barea ireny no nitsenana ny président anareo omaly. Midika izany fa tian'ny vahoaka, akaiky ny vahoaka ary mamin'ny vahoaka ny président Andry Rajoelina tompokolahy tompokovavy e! Ao ary alefantsika indray ilay tononkalo izay ho ataon'ilay solontena avy eto Antananarivo hanao an'izay tononkalo izay omeko anao ny sehatra. Salama Coliseum dia miarahaba manokana an'Andriamatoa Filoha sy ny vady aman-janany. Ya, présentation kely tsotsotra fotsiny a, Mino Malala sy Navalona vao misy ny Vivaza fandaharana fanabeazana notohanany Andriamatoa Filoha hajaina ihany. Tononkalo kely izy ity a, misy fanentanana kely fotsiny a, eny antsefatsefany eny rehefa miteny za hoe ekena ve dia nareo mamaly hoe numéro trois! Ekena va? Ekena va? Ok, raikitra ary. Aza variana manakorotana le firenena mila avotana. Sao dia variana milalao soflera, azakazaka ty a, mandeha ny lera. Ekena va? Ekena va? Tsika anaty machine ainga mpandefa ny ligne 11 mamizana fe mandehandeha tapi-dalaka le nefa indrisy tsy fahombiazana ny azo fa kobo varisy. Ekena va? Ekena va? Reo fotodrafitrasa aman'aliny vita, hodiny sasany mody tsy hita. Manakihana ny ainy dia avy eo mila kisa. Ze milaza azy nanao hoe andao hifanisa. Ekena va? Ekena va? Ty mandat ray ty tsika miha-mivoatra. Ho jerena manokana ny sosialim-bahoaka. Ny ady vilany andeha ho jereny reo tanora tsy an'asa tsy maintsy omeny. Sa ahoana président? Ekena va? Ekena hono e! Ekena va? Ny anay io tanora mavitrika tsara, mijery ny anio sy mitsinjo ny afara, be vovok'aina matety any Gasikara, tsy hahavita an'izany raha efa soara! Ekena va? Ekena! Ekena va? Tsara fanahy sady gasy ny ra, gasy ray gasy reny eo fa tsy vazaha. Tsy mba manavaka ilay candidat Andry Rajoelina numéro. Malagasy iray ihany aleo tsika tsy miady. Anà sitsam-bato mifampitady. Tongava mifidy manefa ny adidy. 16 novembre firy ilay izy? Numéro trois! Misaotra tompoko ô! Ya. Ya. Ya! Ekena va? Ekena sa tsy ekena? Zao an, ity Madagasikara ity an, tena hoe sambany no mba manana filoham-pirenena tena hoe tia tanindrazana manakaiky vahoaka sy tia vahoaka fa indrindra tsy manavakavaka. Ekena sa tsy ekena? Za tsy mba manavakavaka izany. Na ambony na ambany dia tiako daholo fa indrindra za tena manampy ny olona ze sahirana na avy aiza na avy aiza tsy maintsy manampy anareo ekena sa tsy ekena? Dia zao ary ny zavatra teneniko anareo raha ohatry nareo ka tena vonona ny hiaraka amiko, vonona tena hanao défi amiko ary matoky anah hatramin'ny farany fa tena hanavotra an'ity firenena ity aho dia tiako mba hatsanganareo retraretra ho hitan'ny vahoaka malagasy iray manontolo aho ny tanantsika retraretra tompolahy tompovavy. Efa ao ny namako anakiroa le hoe raha mbola eto ambonin'ny tany tsy misy atakaloko anao zany. Ekena sa tsy ekena? Hitanareo le hoe navadi badi badi ko. Navadi badi badi ko. Zao ary rehefa tsy mbola tsisy karanao de ataovy hoe numéro trois rehefa miteny. Navadi badi badi ko. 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 Kara numéro firy? Kara numéro firy? Tsy miala amin'ny trois. Ary ny trois miaraka aminareo hatramin'ny farany a, tia anareo aho, akaiky ny fonareo aho, alefaso amin'izay ary a, Big i César sy Rimka. Fa misy mandondondondogna zay valaigna aminah ty lakile Izy koa fa tsy haneky izy tsy vita mora fa vita eto mafy be Marigny tsara tsy lany fa lôviko aminao tsy fantany tany Yeah yeah Koa mbola ambony tany tsy misy e Atakaloko anao Na am farany ambony Na am farany ambany Anao tsisy mahasolo na tambitamby na kolokolo Na am farany ambony Na am farany ambany mbany mbany Anao io tsy Akory aby tanà Tapalasakitsa marigny, lavitrano za malaky faligny. Tiako anao mba tsy hagnadino. Vatanao gologoloiko, he mamy, mahafaligny, mamy. Atsika jiaby amizay. Tapaka. Aiza! Sisi mazulu natambitambi na kulukulu nabakambunya nabakambanya anopavalideku vadibeku Vamos tsizikarana. Vamos tsizikarana. Na badi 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 go. Vamos tsizikarana. Na badi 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 go. Vamos tsizikarana. Vamos tsizikarana. Vamos tsizikarana. Namele yara da beleza. Jump, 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 jump. Vamos tsizikarana. Na badi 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 go. Vamos tsizikarana. Na badi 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 go. Na badi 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 go. Yeah, karana. Yeah, karana. Oh, Unjabe mizoto. Chul, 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 chul. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Urototo. Yeah. Aosasawa. Haise. Na farany ambony agny. Yeah, na farany. Jiaby anao tsisy masolo natambitamby na kolokolo Mapapi na farany ambony agny. Na farany. Fanao io tsamelako, belako, bebe. Asika jiaby. Hey, na badi badi badi. Yeah, na badi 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 go. Bambola tisi karana. Na badi badi badi. Bambola tisi karana. Taba taba bewe. Za magnaporofo, za magnamarina fa tsisy mitovy amin'ny président. Ao zazawa! Misy antony matoa marobe olo vory aty amin'ny Coliseum amizao. Fitiavana aby dikan'izao sa manao akory? Numéro firy gnasika? Firy! Firy! Tabataba be! Raha mbola eto ambonin'ny tany an, tsy misy masolo anao zany, marina sa tsy marina? Raha mbola filoham-pirenena tia ny Malagasy an, tia tanindrazana, tsy misy masolo an'ny Président Andry Rajoelina, marina sa tsy marina? Ekena sa tsy ekena? Zay no teneniko anareo hoe ny zavatra ato souvenir be dia be an, misy mitondra sary an, sarinay mivady an, misy mitondra sary be dia be souvenir, misaotra anareo, ao mitondra baolina rugby an, ao misy hoe misy tononkalo an, ho anao ty Monsieur le Président, alaiko iny tononkalon-dry iny rehefa avy eo an, zay an, makanay atsy ambadika atsy rehefa avy eo na makanay eto, zay an, fitiavana daholo, androany an dia voaporofo fa feno volomboasary an ity an eto amin'ny Coliseum ity an, ary volomboasary an ny eto Antananarivo an, tsy miova loko an, fa miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina hatramin'ny farany tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Ilaina filoham-pirenena manana vina, ilaina filoham-pirenena mahasahy manao fanamby lehibe an ny eto amin'ny firenena, marina sa tsy marina? Jerenareo tsara, tamin'izaho nanao an'ity Coliseum ity, dia be dia be ny critique anah hoe io ve ho feno, io ve ilaina, io ve a beton a ilain'ny vahoaka, zao manaporofo fa ilain'ny vahoaka satria ilay ambom-pihaona ny vahoaka malagasy a, ahafahana maneho hevitra, ahafahana mifety a, ahafahana mifaly a, ahafahana mivavaka ihany koa ity toerana ity. Ekena sa tsy ekena? Jerenareo tamin'ny manao an'ireny kianjan'ny Barea ireny. Raha tsy nataontsika ireny kianjan'ny Barea ireny, reharehan'ny vahoaka malagasy, io ny kianja anisan'ny lehibe indrindra aty amin'ny Oseana Indiana. Mila filoham-pirenena manana vina masahy manao zavatra lehibe izany isika. Ekena sa tsy ekena? Dia izao no teneniko anareo, izay ny antony anaovantsika lalana be dia be. Nanao lalana isika hoe andao mba hanao ankehitriny, raha ohatra ka adiny 10, adiny 8 ny hanaovantsika an'Antananarivo mandrapatonga an'i Toamasina, dia za nametraka ny fanamby hoe hanao autoroute lehibe isika miala eto Antananarivo. Mandra-pahatonga an'i Toamasina. Rehefa vita izany autoroute izany, adiny roa sasany miala eto Antananarivo ianao dia tonga any Toamasina. Ny taxi-brousse afaka manao voyage in-telo, miainga maraina, tonga tolakandro, miverina indray ny atoandrotoandro, miverina ny hariva. Izany ny fampandrosoana ataontsika eto Madagasikara tompokolahy sy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Raha resaka lalana izany, tsika no nanao lalana betsaka indrindra. Manao ny RN 6 eo Ambanja mankany Antsiranana, nanao ny Ambilobe Vohemar, hanao any RN 9 Toliara, mandalo any Ifaty, mandalo any Ankiloka, mandalo any Befandriana Nord, mandalo any Bevoay, mandra-pahatonga any Manja, vita tsika daholo nanao an'izany lalana izany. Tiako lazaina hoe manorina, manangana isika. Manao ny lalana any Andranovory, any RN 10 izany, lalan-tany hatramin'izay. Fa ataontsika lalana goudron tsy ho ela, miala avy ao a, miala miala avy any Ambovombe a, mandalo Tsihombe, mandalo Beloha, mandalo Ampanihy, tonga any Ejedy, tonga any Betioky, mivoaka mankany Toliara. Mbola tsisy nanao zany lalana zany hatramin'izay fa ny président anareo mahay mitantana, mahay tia ny vahoaka malagasy, mampiray ny vahoaka malagasy no manao an'izany asa retraretra zany tompolahy tompovavy. Ny zavatra irariako a. Amin'ny dimy taona manaraka dia mba hafaliana foana ny iarahantsika. Mba soa sy ny tsara foana no iarahantsika. Ekena sa tsy ekena? Tiako be le hiran'i Samoela iny foana hoe hafaliana foana. Tianareo iny sa tsy tianareo? Mba atolotro manokana ho anareo aho vahoakan'Antananarivo aho alohan'ny zavatra retraretra. Ao Samoela, mba ataovy kely aho. Le hira hafaliana loatra iny ah, iarahana amin'ny vahoakan'Antananarivo. Ekena sa tsy ekena? Vonona sa tsy vonona? Ao ary. Hafaliana foana tsiky lava miaraka aminao Miramira tava mahatsiaro sambatra eo akaikinao Masoandro be lohataona zara hafanana ianao Ka na inona mitranga rehefa lanitra ao manga za tsy miala aminao Ianao ihany re no tiako, ny any an-kafa tsy ahoako, ianao ihany no ataoko. Hafaliana foana tsiky lava miaraka aminao Miramiran-tava mahatsiaro sambatra eo akaikinao Masoandro be lohataona zara hafanana ianao Ka na inona mitranga rehefa lanitra manga za tsy miala aminao Ianao ihany re no tiako, ny any an-kafa tsy ahoako, ianao ihany no ataoko. Fa ho satria ny fiainako ianao e, andriakinako. Tsy afaka ato an-tsaiko anao malalo, reven'ny fanahiko. Vita tononkira ny anaranao, miainga ny inspirako. Hafaliana foana, tsiky lava miaraka aminao. Miramira tava eo akaikinao. Masoandro be lohataona. Tsara fanany ianao ka na inona mitranga rehefa lanitra manga za tsy miala aminao. Ao tsara ve atsotso be? Fa ho satria fiainako ianao e Andriankinako Tsy afaka atao tsaiko anao malalo Lehiben'ny fanahiko. Vita tononkira ny anaranao niainga ny inspirako Matoa tsy ato am-bova dia ianao Matoa any-pody aho dia ianao Mandrebirebena dia ianao Tena anao tenako Katro vembena dia ianao Bizina sy feta dia ianao Saika hamono tena dia be loatra ka tsy tantiko Hafaliana foana tsiky lava. Ny irariako aho dia hafaliana foana no erahako amin'ny vahoakan'Antananarivo aho sy erahako amin'ny vahoaka Malagasy iray manontolo. Ekena sa tsy ekena? Mba hafaliana foana ny erahantsika manomboka amin'izao sy amin'ny ho avy retraretra ho avy manaraka retraretra. Ekena sa tsy ekena? Le numéro teo aloha nisy tsy nahazo an! Ze numéro farany hoe 33 ny farany na 333 ny farany na 33 33 ny farany zay ze farany zay an zay no mahazo anle zavatra retraretra fa zao za eto an de te hisaotra manokana aloha anareo tsirairay avy zay tonga teto maro be misaotra anareo aho eram-po eran-tsaina noho ny fitiavanareo. Tena misaotra. Ny zavatra misaotra manokana ihany koa ho an'ireo olom-boafidy rehetrarehetra, ao ny député, ny sénateur, ny maire sy ny ireo mpitarika politika rehetrarehetra, ireo tapaka sy namana rehetrarehetra, ao ihany koa princesse, misaotra anareo rehetrarehetra, ireo ampanjaka sy olobe rehetrarehetra, misaotra eram-po eran-tsaina. Fa indrindra misaotra anareo a vahoakan'Antananarivo a nampiseho fitiavana nampiseho fitiavana naneho fitiavana miaraka tsy miala am président Andry Rajoelina. Tena miraikitra ato am-poko ary tsy ho afaka ato an-tsaiko a ny fiarahantsika teto androany fa indrindra indrindra tena milaza aminao aho zava-dehibe loatra amiko ny safidinao. ny andehananao mifidy amin'ny 16 novembre. Tena mba mangataka antsika tsirairay avy aho mba haneho aho hifidy aho mba haneho izay nisafidy izay aho afahako aho manohy ny asa fampandrosoana an'ity firenena ity. Ekentsika ve izay? Mankasitraka, mankatelina, akintsika amin'Andriamanitra zavatra rehetra rehetra ary tsika tsy maintsy mandresy aho, Madagasikara tsy maintsy mandroso. Ekena sa tsy ekena? Ao ary aho. Mba hanamarika an'izao fiarahantsika izao dia ataontsika ny hira faneva miaraka amin'ireo mpanakanto marobe izay tonga eto amin'ny Coliseum amin'izao ora sy fotoana izao. Atsangantsika ny tanana raha manaiky tsika e! Ao ary, alefaso. Ambony amin'izay ny tanantsika, ambony ny saina. Hira sa tsy hira e? Tati love. Madagasikara tsy maintsy mandroso, manana olo mazoto. Arasina fa tsy maloto, hita amin'izao ny porofo. Cyclone corona eh, aro taogno nandalo krizy. Soa ihany ary fa teo izy, nanak'olo be sy ankizy. Ireo université, building marobe. SBD hopitaly, ireo lalagna nasionaly. Vemar Ambilobe. Aty aloha ny artista. 49 sy 44. Nisalasala velona, navaozin'i Andry Rajoelina. Filoha tia tanindrazana, akaiky vahoaka tia namana. Fahazoana karatany, misy olana fanovahany. Sekoly aman'arivony, fananganana zany ny santiny. Efa maro ny zava-bita, isika iaby nahita. Tanjon'ny Barea, reharehan'ny tanora. Tsy miovaova ny sary, ny antsika volomboasary. Sady tsy misy masolo, Rajoelina fo manontolo. Andry Rajoelina, Tsy miala aminao zahay. aminao zahay. Anao tegna ilaigny. Andry Rajoelina, Tsy afaka. Fidio numéro 3, i Andry. Numéro firy, numéro firy, numéro firy, ny antsika. Andry Rajoelina, Filohantsika. Tsy miala aminao zahay. Tanora no mahavita azy. Andry Rajoelina, Ambarako anao mazava tsara. Fidio numéro 3, i Andry. Arô, tsara fagnamarina anao président e. Nanaka namianao moto za igny sady nahita anao mivantana koa numéro 3. Vonja, vonja, vonja. Navadibadiko, mbola tsisy masolo anao. Navadibadiko, mbola tsisy toana. Ry tanora mitovy aminah. Mitovy aminah. Tsy miala amin'ny droit. Numéro 3. Efa zatra. Vonja, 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 vonja. Zakatakary, zakatakary, afa ihany miaraka amin'ny ry. Rajoelina le tegna favori. Fiainam-bahoaka tsy nataony zarizary. Hitantsika mibaribary toa rano manondraka tanimbary. Nataony ho antsika fa tsy mosary. Mila ny andro firenena, fahazoana sy fandresena ny ampitsika ny andao jerena toizana ny ty ekena. Marke zay fa miavotse. Asa tsy maintsy atao peuple nefa. Oh, Président. Ahoana? Zo, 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 zo. Maro zavatra vitany andrika lotoizany. Fitiavagna maventina mena tsikatsika mitambatra tsy maintsy mandray. Milanao amita le tseniky vita. Ambony tanana. Only one gasy amela civilisation. Andry Rajoelina, tsy miala aminao zahay. Andry Rajoelina, Fitiavana lehibe indrindra. Fidio numéro 3, Marque prépare. Andry Rajoelina, tsy miala aminao zahay. Tsy misy masolo anao. Andry Rajoelina, Numéro 3 Elina. Numéro 3, i Andry. Numéro firy, numéro firy, numéro firy, ny antsika. Andry Rajoelina, Mbola mila anao zay. Tsy miala aminao zahay. Ahoana tsara. Andry Rajoelina, Fidio amizay. Fidio numéro 3, i Andry. Numéro firy, numéro firy, numéro firy, ny antsika. Tavambondra mandela tananao. Eo dia vahoaka ihany no henontsika miaramila amizay refrain zay. Atsangano le tanantsika vahoaka e. Eo dia manao hoe Andry Rajo e. Toy izy ihany. Averany ihany. Ataovy manakoako. Averany fa milay loatra. Tena milay be. Isa roa telo. Tso. Di. Tomonene. Isa. Numéro firy. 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 Isa tsisy. Mandresy sa tsy mandresy. Hiara ifetifetsika miaraka amin'ny artiste rehetra. Atsangano tanana zay nankalaza 20 taona nahitana Jerry Marcoss ambonina tanana. Asio compliment le ambony tanana. La famille. Yes. Ambony tanana. Tsy maintsy mamelon-tegna e. Tsy maintsy mitady vôla e. Mety mahita tsara e. Aza mora kivy e. Asifrakoraka ho an'i Ila miaraka zaiko e. Ampio. Merci kwa zaiko e. Tsy tafandry mandre. Eh, ah, ah, asa malahelo asa lahy. Eh, ah, ko mangala sawa mbili. Fara Johnson. Tsara tsara fanadria, tsy mila manimandy. Tsara tsara Samogaga, magnino magnanio, samogaga. Misy miatra fiaignan'olo. Samogaga, nagnino, samogaga. Amore talatsika mikikika. Aya, aya, ye, oy, oy. Aya, aya, oy, oy. Aya, aya, oy, oy. Aya, aya, ye, oy, oy. Aya, aya. Ambony talatsika miorakoraka. Ambony. Oleme, Anareo. oleme, Inona. oleme, Tohizo. oleme, Ia. C'est la top. Zena taranu te ya zazalae. Sote. Fayamsina. André. Masika be madama. Iza no tena masika. Aza violio, aza violio, aza violio, aza violio. André. Oya eh, oya eh, oya eh, afa afa la toto, oyi kura tone, wera wera, wera wera sototo, ayo foka to futio, Ambony talatsika mikikika waya. sirune, Ario. Ha. Sumamaliza, ele me valera, robulu tona, ati per serra, Sumamaliza, ele me valera, robulu tona, wera wera. Asikiki galaxia. Miaramila taona amizay. Iyo yo, Tohizo. ayo yo, Io. iyo yo, Alefa yako. ayo yo, Misike. iyo yo, ayo yo, Alefa baka. iyo yo, ayo yo. Ambonimbony misaotisaotra amizay. Ya. Alefa Saïda. Espace. Atsika. Come la luna se pogose, yara kamarkose, salutam zempose, nanatum kamadose, lokulto nasahade, amamahade. Asikiki Merci Saïda. Les mains. Ah, ah. Les mains. Tapez les mains. Tapez les mains. Ambonimbony talatsika miorakoraka. Izao. Ataovy ambony daholo le satroka rehetrarehetra. Ny drapeau rehetrarehetra. Ataovy ambony le casquette. Ny satroka, ny drapeau. Ahodikotiana amizay. Ahodino misaotisaoty. Ahodino misaotisaoty. Here we are. Uwatata, uwatata, anamutaka muti, kuti, kuti, kuti. Zay tsy mikikika tsara. Zay tsy mikikika malahelo. Ho velogno. Oye ye ye ye. Oye ye ye ye. Mankasitraka tompoko. Ao azao ary. Asiantsika horakoraka aloha any Smaven. Zao tsika hiaraka amin'ny tanora izay mbola sangany ary agnisan'ny sangany hiseho sehatra amintsika eto mpanao rapy avy hatrany arosona ianareo surprise kely. Tao ary. Yes! Numéro firy? Iza no mifidy? Numéro firy? Raprezy ô, président. Raprezy, président ô. Aiza tsy fa eo reo, tsy maintsy hifidy anay eo reo. Tsy azaka olo loatra anay eo reo fa mandra-pa aleo anao. Aiza tsy rave io, orana tsy maintsy save io, kara zaza manantapave io fa mandra-pa aleo anao e. Beroa, Antanimora, Amboasary, Ambovombe, Fort Dauphin, Ampanihy, Bekily, Tsihombe, Angao. Aty zao mandeha fa izy no mandresy rehefa diso fantatrao. Rehefa distrika feno azy e, vato arotsatsika omeo azy e, tsy maintsy hibaliaka ny ho avy e, io ne tsisy fika fa hiandry e. Ajanona raha tsy eto sanina, ny tolona fa tsy mety foana, teraka am-botaka mandany fotoana, tsy miady ny kopaka fa ndao dimy taona. Taritina efa sadaikatra. Miala any ny sadec awa sady efa nama manaiky fandamina fifidianana sao taraiky. Rehefa samy manaja fepetra dia ho arovana ny hetsika rehetra. Fa ny sasany koa ne misy toetra e, amin'ity tolona efa manetsetra. Vorivoriny ny antenimera, malazo ny soflera. Vahoaka en colère, tsy mety malafo crise scolaire. Dia tohananay ny gasy mpanao boxe e. Aza adino ny elo raha hivox e. Tady vola zao no tena ilaina force e. Fa vao marina izany fa tsy haiko tox e. Raprezy ô, président. Raprezy, président ô. Mankasitraka e! Numéro firy? Numéro 3! Zaka tompoko! Eny ary, asivo horakoraka ho an'azy e! Zao tsika, araka ny programa moa zany a, mbola maro ny toerana izay efa nitsidihana ary avy any Tamatave mihitsy ny filohantsika amin'izao io a, nanenjika taty miaraka amin'ny artista reto koa. Mbola misy koa ny any amin'ny fokontany sy any elakelan-trano ambanivohitra mbola ho tsidihany fa eto tsika rehetra dia miara-manangan-tanana manome tsodrano izy mianaka avy ataontsika mandra-pihaona sy soavadia asiana horakoraka iny zareo a! Anao mandra-pihaona antsika numéro firy? Numéro firy? Asiana mozika maro Fa ny ambiance mbola mitohy miaraka amin'ny artiste iny izy dimy mianaka hanaovantsika fampatokisana amin'ny le 16 novembre numéro firy? Horakoraka ho antsika rehetra.